Hiditra ho an'ny taranja baolina kitra isika, taranja anisan'ny ankafizin'ny maro ihany koa na dia hoe taranja mamitranga. Niditra tamin'ny andro fahadimy ny fifaninanana fiadiana tahaka ny Analamanga ary ho an' izay fifaninanana izay. Mbola nao mafisy ny ekipantana formation ihany ny malarana voalohany vonjimainka azo taorina ny andro fadimy fadiana tompondaka Analamanga adin'izay nitanterahana tamin'ity androany ity. Lavin'izy ireo tamin'isa mazava telonoatra tokoa maso ny ekipan'ny ASDMA itolakandro tetsy amin'ny kianjany Mahamasina. Avy nanomboka 6:30 minitra ny baolina dia efa nampiditra baolina voalohany ho an'ny ekipan'ny Fabrice. Mbola nampianity loharaharanytana formation ity baolina faharoa izany tany amin'nyhitra fa vita amin'ny 50. Nanampitrotraka ny faharesen'ny ekipanserana mpiaramanidina ivady ihany koa ny fikaratra mena azo ny rindra mpiantsatsikazo teo amin'nyhitra fa vita amin'ny 80 rehefa nanakana ny dada tsy hampiditra ny baolina fahatelo izy. Koa satria efa lany ny fandrona mpilalao an'ny ASDMA dia voatery tsy maintsy nandatsaka ny Florent hiandry satokazo ny mpanazatra tsy nahavita nanakana ny coufran hany lanto nefa ity mpanafiky ny ASDMA ity ka nampitombony isa ho telo ohatra. Ny aloha izay kosa nefa dia tamin'ny isa reny ohatra naresen'ny ekipan'ny LG Coplus ny ekipan'ny IFC baolina tafiditry Bob Hubert teo amin'nyhitra faharoa amin'ny 30. Vokatra izay napiakatra ny ekipan'ny Enrico Plus ao amin'ny laharana faharoa indray raha ho an'ny vokatra tany Carion dia ny Masindana dia sy ny Presco FC tamin'ny zaroano iray andrava tsara roanoroa ny Mama FC sy ny Cospen ary ny Vesta Team FC dia nandresy ny Cosfa tamin'ny zaroano iray.